Faly miarahaba antsika rehetra ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo mahatratra ity talata fahenina janoary taona 2026 ato anatin'izao sakafom-panahy anio izao indray a ary banjinantsika ny lohahevitra manao hoe mahefa ny zavatra rehetra ny Tompo. Hivavaka isika ry havana. Ray ô misaotra anao izahay fa Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra ianao ary asehonao amin'ny fiainanay izany na ny hitanay na ny tsy hitanay na ny tsapanay na ny tsy tsapanay fa avy aminao avokoa ny fiainanay rehetra. Misaotra anao Andriamanitra ô ny amin'izao maraim-baovao omenao anay izao indray ahafahanay indray miaraka aminao mandritra ity tontolo andro ity mihaino ny teninao satria ianao dia manan-kambara aminay mandrakariva. Ry Tompo ô, indreto ary izahay vonona ny hihaino anao dia mitenena araka ny fombanao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen. Ny sakafom-panahintsika amin'ity anio ity ry havana dia araka izay hita ao amin'ny Mpitoriteny. Mpitoriteny toko faha 11 ka ny andininy faha andininy voalohany hatramin'ny faha valo. Mpitoriteny toko faha 11 dia atomboka amin'ny andininy voalohany hatramin'ny fahavalo izany toy izao ny vakin'izany amin'ny anaran'i Jesoa. Atsipazo eny ambonin'ny rano ny haninao fa ho hitanao ihany izy rehefa ela. Samy omeo anjara ny fito ary na dia ny valo aza fa tsy fantatrao izay fahoriana hanjo aty ambonin'ny tany. Raha feno ranonorana ny rahona dia halatsany amin'ny tany izany, ary na mianjera mianatsimo na mianavaratra ny hazo dia eo amin'izay ianjerany no andriany. Izay fatra-pihevitra ny rivotra tsy hamafy, ary izay manahy ny rahona tsy hijinja. Toy ny tsy ahafantaranao izay alehan'ny rivotra na ny amin'ny fitombon'ny taolana ao an-kibon'ny zaza ao an-kibon'izay manan'anaka, dia toy izany no tsy ahafantaranao ny asan'Andriamanitra Mpanao ny zavatra rehetra. Amin'ny maraina dia afafazo ny vonao, ary amin'ny hariva dia aza atsahatra ny tananao, fa tsy fantatrao izay ho vanona na ny teo aloha na ny teo aoriana, na angamba samy ho vanona avokoa izy roa tonta. Mamy tokoa ny mazava ary mahafinaritra ny maso ny mijery ny masoandro. Fa na dia ela velona aza ny olona dia aoka ho faly amin'ny andro rehetra izy ka hahatsiaro ny andro maizina fa ho maro ireny, izay rehetra ho avy dia zava-poana. Amen. Ray Masina ô manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Hanapaka ao am-ponareo anie ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo ny fiadanan'i Kristy. Amen. Ny bokin'ny mpitoriteny ry havana dia mandinika ny fiainan'ny olombelona ao anatin'ny zava-poana sy ny tsy fahazoana antoka. Eto amin'ny toko faha-11 ity izao ny mpanoratra dia manentana ny olona mba hiasa, hanome, mba hiaina satria Andriamanitra irery no mahalala ny ho avy. Andriamanitra irery no mahefa ny zavatra rehetra. Ary eto amin'izao a, mpitoriteny toko faha-11 andininy voalohany hatramin'ny fahavalo izao a, de izao no azo lazaina, ataovy ny tsara na tsy azonao antoka akory aza ny vokany, ataovy ny tsara na tsy azonao antoka aza ny vokany, ny andininy voalohany hatramin'ny fahaefatra no ahitantsika an'izany. Atsipazo eny ambonin'ny rano ny haninao. Fa ho hitanao ihany izy rehefa ela. Samy omeo anjara ny fito, ary na dia ny valo aza, fa tsy fantatrao izay fahoriana hanjo ety ambonin'ny tany. Tena milaza mihitsy izany hoe ataovy ny tsara, alefaso foana, aza mitotaly hoe zao ny zavatra Zao ny zavatra ataonao de mila miandry valiny aloha zay vao hanao indray, ataovy ny tsara, mamafaza, mizarà de ataovy, ao amin'ny toriteny any toko fahatelo andininy faha-27 de zao no lazainy ao hoe aza mamihina ny soa am'izay tokony omena raha azon'ny tananao atao ihany, aza manao amin'ny namanao hoe mandehana kanefa ianao manana. Ny tahotra sy ny fisalasalana ry havana dia manakana ny asa. Aza manao tahaka ny lazainy ato, ny hoe aa izay fatra-pihevitra ny rivotra tsy hamafy. Any ambanivohitra tena misy mihitsy ny an, hoe tena ohatran'ny be rivotra ty taona ty zany an, ho sarotsarotra, ho kely ny vokatra fa aleo kely no afafy. Fa ho anao, aza miandry toe-javatra tonga lafatra vao hiasa. Andao handeha foana e, ataovy ny tsara, ataovy ny soa. Ndao hiroso amin'ny finoana isika. Atao foana ry havana fa aza mitotaly izay tambiny eo anatrehan'izany. Fa ny faharoa dia izao, Andriamanitra irery no mahalala sy mifehy ny zavatra rehetra. Andriamanitra irery no mahalala sy mifehy ny zavatra rehetra. Andininy fahadimy sy ny fahenina no ahitantsika an'izany. Tsy fantatsika ry havana ny asan'Andriamanitra fa ny fantatra de zao hoe izy dia mahefa ny zavatra rehetra. Tsy voatery ho fantatsika ny fombany, ny fiasany, ny mode opératoire-ny fa ndao atokisana fotsiny izy, andao apetraka aminy ny fanahintsika rehetra. An, tena nilaza mihitsy, tsy fantatrao izy izay alehan'ny rivotra, na ny fitombon'ny taolana ao an-kibon'izay manan'anaka. Tahaka izany ny asan'Andriamanitra. Andriamanitra irery no mahalala sy mifehy ny zavatra rehetra. De ataovy tsy ankiato ny asa tsara e, na maraina io an, na hariva io an, satria tsy fantatrao izay alehan'ny rivotra, tsy fantatrao izay idonany. fa ny fantatrao hoe misy ny rivotra, misy ny rivotra, rehefa topatopany ny akanjonao, fantatrao hoe misy tokoa ny rivotra, fa ataovy tsy ankiato ny asa tsara na maraina na hariva, atoky amin'ilay mahefa ny zavatra rehetra isika fa tsy hisalasala ny amin'izany. Mety ho vanona daholo ny zay lazainy ato amin'ny andiany fahenina, mety ho vanona daholo izy roroa na le nafafinao maraina na le nafafinao hariva fa ianao matokisa an'Andriamanitra tanteraka. Andriamanitra irery no mahalala sy mifehy ny zavatra rehetra fa ianao matokisa an'Andriamanitra. Ary ny fahatelo ry havana de zao, ny andininy fahafito sy ny fahavalo, de zao hoe ankafizo ny fiainana, ankafizo ny fiainana ary tadidio ny fetrany, ankafizo ny fiainana ary tadidio ny fetrany, ato amin'ny andininy fahafito sy ny fahavalo no ahitantsika an'izany an, tsara ny mazava hozy izy nefa misy koa ny maizina, zay le fetrany an. Hoy ny any amin'ny ao am-pitoriteny any e, Mifalia ry zatovo dia ny mbola tanora ianao, aoka ny fonao hampifaly ny sainao amin'izay rehetra ataonao, kanefa tadidio fa mbola ho entina ho tsaraina amin'izany ianao. Izay ilay hoe tadidio misy ny fetrany. Ny fifaliana sy ny fahendrena dia miara-dalana eo. Fa izao, tadidio fa misy fetra daholo ny zavatra rehetra rehetra. Tadidio fa ny zavatra rehetra ataonao dia Andriamanitra no mahita azy io. Ankafizo ny fiainana, tadidio fa misy fetrany io, misy ny atoandro ary misy ny alina. Andao hiaina amin'ny fahendrena eo anatrehan'Andriamanitra ry havana. Ndao hiaina amin'ny fifaliana sy amin'ny fahatsiarovan-tena ny amin'izay rehetra ety ambanin'ny masoandro ety. Ry havana malala rehetra amin'ny Tompo, miasà, manomeza, hiaino ny fiainana ety omen'Andriamanitra anao, fa Andriamanitra tena mahefa ny zavatra rehetra ny Tompo. na tsy hitantsika aza, na tsy fantatsika aza izay afitsiky ny ho avy. Hivavaka isika ry havana. Misaotra anao izay ry Tompo Andriamanitray ô fa antsoinao tokoa izahay hanao asa na hitanay na tsy hitanay aza ny vokatr'izany. Antsoinao tokoa izahay. mba ho tsara fanahy amin'ny olona rehetra, na na ny tsy izao aza zay de mandray ny valin'asa am'izany. Antsoinao zay hifaly ety ambany masoandro ety, kanefa ampafantarinao ihany koa zay fa misy anie ny andro e, ary misy ny alina, de mba ahafantaranay ny fetrany rehetrarehetra zay ataonay. De misaotra Tompo ô, ny anaran'i Jesoa, amen. Eny ary ry havana, samia tahian'Andriamanitra indray isika rehetra. Mirary soa daholo.